Coucou daholo nareo. Ah ouais, je viens juste de me lever et tout. Enfin, j'ai lavé mes cheveux. Ina moa saika teneniko? Ça veut dire que j'ai l'intention de rester en pyjama toute la journée. On se repose. Comment lolo? Ok, c'est moi tout. Comment toto? Hitanareo hoe ny vaovao an'le serasera madale hoe hoenina be fa Fanirisoa fa nieritreritra hoe tafiditra atao le président de la République, fa tsy tafiditra atao, tafiditra tao amin'ny aferany Romy mihitsiny a Rajojo. Raha nareo a mamaky entre les lignes, tsy même pas entre les lignes fa mamaky vrai, mamaky tsara mihitsiny, de kara Romy a nangataka 5% any para zany, de Rajojo a ny imposé 20%. De zay zany ny anton'le Rajojo le hoe tsy mety mahita mihitsy na hoe mahita anazy hatramin'ny farany hoe mahazo an'le 20%. Donc efa nyteneniko anareo io hoe resaka an'le hoe 1%, 5% anatin'ny accord secret ny France Afrique le izy a, fa ataon-drareo, appliquer-ndrareo amin'ny entreprise hafa ao miditra ao Madagasikara. Tiako tenenina hoe seo mandainga be le serasera mada hoe tsy tafiditra tao mihitsy ny anarany, voatonona mihitsy ny anaran Rajoelina tamin'iny procès iny. Donc deux poids deux mesures le zavatra, fa ny zavatra fantatra antsika fotsiny hoe io fa mibaribary le pratique de corruption atao amin'ny vazaha, de ataon'ny gouvernement malagasy ao amin'ny tantsika, ataon'ireo mpitondra antsika ao amin'ny tantsika ireo zany io mibaribary io le resaka 5%, 5% io le teneniny. Tsy zareo miteny an'io fa journaliste be de be nefa miteny an'io a. Io le avoakan'ny zareo foana rehefa journaliste hoe engagé de mamoaka an'io zavatra io foana. De io hitantsika io mibaribary io, zay mahatonga an'le Andry Rajoelina tsy maintsy nataony élection présidentielle. Mbola averiko eo, de tsy maintsy nataony élection présidentielle, de hoe tsy maintsy hoe premier tour de vita, satria convoqué tany Londres izy. De toutes les façons, misy zavatra anankiroa koa raha ohatra izy a tsy lany tamin'ny première tour, tsy lany tamin'ny premier tour, de tsy maintsy na de nakany amin'ny convocation tany amin'ny Londres. De tsy intérêt vazaha mihitsiny ny apidikizo an'le andro, satria ny zareo efa mpanao afera io, efa hitanareo total, efa hitanareo daholo ny entreprise vazaha rehetrarehetra ny tany sankala Romy tao anatiny tao, hoe reo efa niaraka niasa taminay daholo a. Reo zany efa matoa izy sont implanté te efa nahita an'le Rajojo nanome 20% na nanome 10% na nanome 15%. Aza mba mieritreritra nareo hoe ana aza manaiky angelen'le serasera mada, fa toute façon journal vodipory a, journal lankala tontolo ala, fa zay zany ny tena fandehany a. Je vais pas rester très longtemps amizay, de eninareo tsara mihitsiny hoe tao anatin'ny taona anarany Rajojo, tao anatin'ny taona anarany Rajojo, 20%, 5% nangatahany kala Romy, 25% nangatahany en totalité miaraka amin'ny social. Misy zay ny tenany hoe tsy maintsy manao social. Social pour ninona? Ny olona manao social zany manampy any olona mahantra, hitanako hoe mahantra, tena mahantra, le tsy mihinan-kanina, tsy manana trano, tsy manana rehetrarehetra. Zany natao hoe social, fa tsy ny social hoe andeha anampy ale président de la République efa manana costard sy manana tobile be de be isan-karazany a, sy manana tany be de be isan-karazany a, nangalarina tany vahoaka sy mivolamena rehetrarehetra alefa aondrana ao Dubai a. Je t'aime le Luc. Ny vola rehetrarehetra aondrana ao Dubai. Zay ny teneko anareo hoe aza manaiky elingelen'le serasera mada. Zavatra hitako a, de zale nanondro an'le zavatra ratsy ataon'ireo gendarme reo, de ny compte koa signalé be fa partage en masse, ta partage en masse mihitsy ny ty a. Nataoko amin'ny teny gasy le izy satria am'izay ho fantatry ny olona rehetrarehetra, fa da zarazarao en masse mihitsiny a ty vidéo ty, fa tsy diso zany Fanirisoa, fa ny olona ny zavatra hita atao fotsiny hoe mbola miandry ny procès an'le Rajojo zany, fa tsy diso zany Fanirisoa. Ohatra ny Big Malion ihany io e, tokony hinany tsy fihinany ihany raha sary koa, fa tratra ihany, tokony gadra ihany a. Bon, gadra sa anao à 2 ans avec sursis raha tsy diso a, manao bracelet électronique. Bien sûr que c'est le commanditaire, c'est le but de sa chute c'est le début de sa chute aux enfers. Tout a une fin, tout a une fin. Réseau social ataonareo zay, resaka social zany a, fanampiana. Quand on parle de social, on dit fanampiana. Quand on parle de acte communautaire, ça, on parle de en tant qu'élu. Rehefa olo ianao manao acte communautaire, de ianao zay manao acte ho an'ny communauté anao, manao asa ho an'ny communauté anao ianao. Rehefa manao asa social, de ianao manao asa ho an'ny olona mahantra, ho an'ny olona handicapé a, ho an'ny olona tsy, ho an'ny olona antitra, ho an'ny ankizy, ho an'ny fianakaviana mbola kely reny, karazany anankiray reny a. De olona tsy manana, quand t'es handicapé, t'as des taux d'invalidité azonao. Donc ny social, olona tsy manana zany atao hoe rehefa manao acte social, de manao reny olona association reny, de acte social reny ina moa no tiako tenenina, reny maison fanampiana zaza, ohatra zao hoe Maison Amie des Jeunes reny, de acte social reny atao hoe social, fanampiana olona mahantra, dans le but, dans une organisation, de hoe anampiana le olona mahantra, fa tsy anampiana le olona manan-karena, manam-bola. Fa ny anay zay ny tenenika anareo mita hoe manao social, mila manao social vao mitavajana. Tsy mila manao social zany, fa mila mana le social mody teneny io a, mampiditra vola any amy chancellerie, mampiditra vola any amy chancellerie. 20%, 5% nangatahany kalaromia, 20% nangatahany te ny ao ambony ao, de mody hoe tsy maintsy mame rendez-vous ratsy zao. Tena efa manao politika na mafia pory mihitsiny, mbola tsy mifo ihany ka aza ana hoe Rajojo voatonona atao mihitsy ny anarany. Moi, j'ai juste regardé le ina moa ny anarany ty, résumé any Fanirisoa, fa aza manaiky elingelen'ny serasera madama, olona voa, olona journaliste maimbo tay. De aza mihésité mipartager, fa compte quoi de restreint, donc tsy hitan'ny olona rehetrarehetra ny zavatra teneniko eto, satria restreint any Facebook a. Za le nanondro an'le maire ny vonoany gendarme a, gendarme sa gendarme, vonoany gendarme a, de tonga de nanao signalement masiny zareo zany. Tena matahotra be mihitsy hoe za miteny a, satria de toutes les façons mampalahelo anazy a. Je parle très bien anglais, je parle très bien français hein, de si ils ont peur, matahotra an-jareo, satria je peux diffuser les informations aussi bien en français, en anglais et en mianatra teny sinoa io, donc et en espagnol. Mais l'espagnol, c'est pas intéressant parce que tsy olona rehetrarehetra miresaka espagnol. Donc voilà, de zay ny atahorandreo ana, de atahoro tsara mihitsy fa aza manely tsao an'ny vahoaka, aza manely tsao an'ny vahoaka, fa voatonona tao amin'ny procès any Romy ny anarany Rajojo. Avereny, voatonona tao amin'ny procès any Romy ny anarany Rajojo. Voately le 25%, 5% any Remy, de 20% any Rajojo, tout simplement. De mampifilafila hoe mahalina, satria ny mandefa intermédiaire aloha ny olona rehetrarehetra mahafantatra an'izany. Rehefa pratique mafieuse, de ohatray mifandehany e. Nareo nijery am Parrain, le Parrain, nareo nijery anina be de be amin'ny série mafieux rehetrarehetra reny, de efa fantatra nareo ana mifandehany. Je ne pense pas que tu sois restreint, fa tonga de mipoitra. Je suis restreinte, c'est peut-être parce que tu t'es abonné, parce que je vais te dire, hein, à chaque fois que ma vidéo, elle commence à s'élancer, Facebook envoie une sorte de restriction normalement, hein, je dois faire voilà, plein de vues, mais je suis tellement restreint, c'est parce que toi, tu t'es abonné. Donc, je vous invite à vous abonner sur ma page, parce que s'il y a que les personnes qui sont abonnées qui voient mes vidéos actuellement. Je suis restreint. Je suis restreint. Ça, je sais, parce que c'est pas le nombre de vues que j'ai de base. De base, j'ai plus de vues que ça. Mais je suis tellement restreint par Facebook que voilà. Donc, ça tsy miteny hoe réaction, fa ny anahy miteny foana hoe vue. Vue ny important, ny olona mahita ny important. Ny olona mahita ny zavatra teninao ny important. Merci pour les cœurs, merci pour ana partager en masse mihitsy le izy a. Fa nous sommes ny zavatra hitantsika koa de efa manomboka miakatra, efa manomboka tezitra ao Ambatondrazaka, efa manomboka tezitra ny olona rehetrarehetra. Coucou matantelika surtout, efa manomboka tezitra daholo ny olona rehetrarehetra, satria fantan'zareo hoe gouvernement mafieux. Jereo tsara le rano be de be miaraka am'le fako be de be, dégoûtant be de be eo amin'ny anina eo. Rehefa tonga ny rano. De io fako io anaparitaka aretina be dia be amin'io tany io. Tadidio tsara fa ny tany koa mety marary. Tsy ny olombelona rery no mety marary a, na ny biby rery no mety marary, fa ny azy koa mety marary, ny tany koa mety marary. De hitanareo ireo fako be dia be io a, amparariana an'io tany io a, mba afaka mba tsy ambolen'ny gasy tsony eo amin'io tany io a, de omena ny fatikarana io tany io. Zavatra efa pratique, efa pratique, efa tokony tsy mety. Nous sommes au 21e siècle, tsy efa en 2024 tsika zao, fa manina mbola manao pratique maimbotay a, colonialiste ihany no mbola apetraka ao Madagascar? Moi, je comprends pas cette façon de man miseho miteny isy hoe tanora, miseho miteny isy hanao révolution a, fa ny zavatra hitantsika de miperpétuer any colonialisme sy néocolonialisme ihany andry le Andry Rajojo eo amin'ny tanitsika. Mbola mifatikarana, mbola manjaka amin'ny tanitsika. Normalement tokony ho tsika manjaka amin'ny tanitsika, tsy mifatikarana sy ny étranger no manjaka eo amin'ny tanitsika, fa tsika ne mivazany aty andrareo manjaka amin'ny taniny. Fa maninona tsika tsy afaka manazaka amin'ny tanitsika? De averenika any hoe le Kalarombia de nyteny tsara mihitsy momba ny Rajojo. 20% ny Kalaromi, 5% ny Rajojo, 20% ny Kalaromi, 5% ny Rajojo, 20%. Alefa so anatin'ny lohanareo tsara zay hoe reo a manam-panakarena ny tenany ao amin'ny dohanareo. Nareo mieritreritra hoe mahantra, tsy mahantra zany tsika malagasy, fa reo mangalatra ny arenatsika. Reo faty karanareo a, de reo faty alika ny vazaha sy ny reo mpivovo amin'ny vazaha reo sy reo saribakoly ny vazaha reo no mangalatra eo amin'ny tanitsika. Zay ny teneniko avy ireny ny volanay, satria volantsika io fa tsy volan'ireo. Na nareo mieritreritra ny tenanareo hoe katika mihitsy manana ininina ho ara ny arena kibon'ny tany misy ao ambanin'ny tany ao atsika, fa tsy andry zareo. Hoe aiza fa vola indrokinina na de zako olona mampiasa olona any Madagasikara, mivolako miodina any zany. Point barre. Mila alaiko fako rehetra reo aretina ny consi raha za nareo aloha, za aloha mbola tsy nahita olona anankiray hoe nasanaka an'ireo fako reo a, de nalefa teny amin'ny Iavoloha, na hoe nalefa teny amin'ny trano lenaina, na nalefa tany tranon'ireo trikalalala any amin'ny tranon'ireo ministra. Mbola tsisy sahy manao an'le izy a, fa mbola misy mbola mitsatsaka daholo. Fa fantatrinareo tsara fa io a, fako be dia be io de efa fahafatesana nomenareo, atao hoe on appelle ça une mort lente, fahafatesana tsy moramora, ohatry ny homamiadana nomenanareo amin'ireo fako be dia be reo. Choléra, la peste rehetrarehetra ao anatin'ireo aby, aretina aby, aretina ambanin'ny tany mbola misy koa reny aretina reny a, de mamono ny vahoaka malagasy, mamono ny tany malagasy. Kokondry ma chérie, mba nahatratra andry andray milay ndry. Ok, marina fa tsika tsy mahafantatra fa be tokoa ny mpangalatra. Ok mihitsy, on appelle ça, hitanareo le hoe mody lazandrareo le Total sy ny feno karazana entreprise. J'ai oublié, j'ai pas cité toutes les noms des entreprises qui nanao corruption niaraka tamin zareo tao, fa tadidio tsara fa tsy victime pour zany, tsy victime zay. De efa ataovao anatin'ny sainareo hoe tsy victime na le Total na iza na iza, tsy victime fa corrupteur. On appelle ça des corrupteurs au niveau législatif, hoe au niveau juridique, de corrupteur ny anaran'ireny a, de ny olona naka an'le vola corrompu. Averentsika ataontsika anarana zay hoe ce sont des corrupteurs, ce sont pas des victimes, ce sont des corrupteurs. Rehefa manomboka izy, rehefa nanaiky nametraka name an'le vola, de efa corrupteur zay izy, efa ao anatin'ny resaka corruption zay izy. Donc aza amin'ny alina, satria mantsy hitako mantsy ny journal miteny hoe ah, victime, tsy victime fa corrupteur nanaiky a, de corrupteur zay, de corrompu. De toute façon, ce sont des pratiques tellement perpétrées en Afrique reny rehetrarehetra reny a, ka tsy mahagaga. De reo entreprise vazaha ngeza be rehetrarehetra reo a, de sont tous des corrupteurs. Donc afaka anaovana procès anti ohatra hoe mana afaka anaovana procès momba ny corruption reo. Tena marina ompeo mihitsy ny rangay io a, misy mpangala mampahantra Madagasikara kokoa maintso zay. Zay no resaka atsika. Ce sont des corrompus, hein, ny ao amin'ny gouvernement ao, de ce sont des corrupteurs toutes ces sociétés là hoe nanome vola sy ny lahatra tamin'zareo. De reo société rehetrarehetra eo a, afaka alaina ny vola, afaka angalaina alohany a, afaka déjà de un, afaka tsarana, de pénalisena, de afaka alaina ny vola rehetrarehetra ny zareo a. Reo entreprise vazaha reo a, tsy mandoa hetra ao Madagasikara, mampiasa ny infrastructure malagasy a, fa tsy mandoa hetra ao Madagasikara. De asiana koa, averena ny lalàna. Tu regardes la constitution, tu fais des lois, hein, par rapport à ça aussi. De asaina mipayer avec rétroactivité ny impôt tsy mipayena hatramin'izay teo amin'ny tanitsika teo. Zay amy mahatonga atsika mahanitra. Reo entreprise ngezabe reo a, mitsetra, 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 mitsetra ny arenantsika, fa tsy mamerina na ariary ary na ny ariary averiny ao ara. Tanareo le vola motomeny an'ireny hoe reny corrompu reny, tadidio tsara fa rehefa avy eo de ataovany procès reny grand dirigeant reny. Ahitanareo tsara ny grand dirigeant africain nanaovany procès, de mbola alainy pourko le vola, tsy averiny any amin'ny anina, tsy averiny any amin'ny tany nangalariny le mainty, le président mainty anazy, le président africain, satria tsika olona mainty koa, le président africain, fa alainy zareo a, mampanakarena ny gouvernement vazaha. Tadidio tsara fa reo africainareo rehefa mitsoka, rehefa mihinan'ny amaniny a, any amy taniny any, tany tsirairay avy a, de tsy maintsy mipetraka aty Ratsiraka, mipetraka taty Ratsiraka na zafindohalika ny ara, tsy mahalany arenany tam'izany, fa mbola hainy vazaha ny récupérer an'le arena be de be raha alainy Ratsiraka atao. Satria maninona? Satria tsy intérêt an'ireo vazaha reo ary tsika mainty a, tsy tiany zany, tsika mainty a, tsy tian'ireo vazaha zany. Zay de efa ataovao anatin'ny sainareo tsirairay avy. De tsy intérêt an-zareo hoe mbola misy manan-karena zany, de jereo na de le nangalatra raha mbola maniny maniny rehefa avy eo. Fa re mbola tsy mahita ihany, mbola tsy mifoha ihany, mbola jambapory ihany ao maso a, de mbola manao any zavatra, mbola miperpétuer ny néocolonialisme, nefa efa hita zao. Zako mafa nafantatrako ny banquière ny Ratsiraka anankiray, je la connais, c'est pour ça que zay afaka teneniko anareo hoe zay mihitsy ny zavatra ny teneny. Na ny zafindohalika ny ara, tsy malanao volany. Donc tout ça pour vous dire, reo président africain nareo mody asiana procès aty andafy a, de alainy vazaha daholo ny rehefa treo ny arena. Ka reo tsy maintsy hoe andeha, rehefa ohatra hoe manomboka mafana ny any Madagasikara any, de tsy maintsy hoe andeha hitsoka, de andeha hitsoka aiza? Andeha hitsoka aty andafy. De rehefa mitsoka aty andafy, de tsy maintsy misy procès, de mody hoe misy frais ana procès, frais an'izao a, de angalarina, de rehefa treo am'izay de alaina daholo ny vola. Sa ve zany a, tsy verina ho atsika mainty mihitsy zany raha tsy tsika mihitsy no mitsangana, na tsy tsika mihitsy ny manana maka an'izay hoe prise de conscience zay hoe tsy maintsy mitsangana ho an'ny taniko a, ary tsy maintsy miady a, fa tsy hanao anti corruption ty tsony a, fa aloha mandeha amin'ny zavatra mandroso, madio a sy mazava tsika tsirairay avy, de mbola fahidiran'ireo vazaha reo a, anapotehana atsika foana zay. Matoa za manomboka amin'ny zako ara, quand j'ai travaillé pour les ressources humaines, ny anahy gasy, ny CV gasy foana nefako aloha. Fantako fa ny ankabeazany, dans la majorité des gasy, ne sera jamais reconnaissante vis-à-vis de moi. Dikan'izany a, fantako tsara zay, fa ny zavatra nataoko fotsiny a, de aleoko gasy toy zay fa zany tafiditra eo, c'est tout. Mila tsy mila miandry zavatra endra, tsy mila miandry an'le olona merina anao an'le zavatra ataonao, fa iny acte iny a, acte angeza be iny a, ho an'ny génération future. Tsy mila an'le olana na le olana ampidiriko tao anatin'ny conseil départemental ara, jusqu'à maintenant mbola tsy mahafantatra hoe za pory reny nampiditra anazy hoe zany hoe ny assiste tamin'ny CV any hoe ty alefy ty zao, ty zao hoe voilà. Pourquoi? Parce que c'est zareo vazaha mampiditra vazaha foana, zareo tavaratra mampiditra tavaratra foana. Fa manina antsika ny afrikana tsy mampiditra afrikana? C'est tout. Tsy mila anina, fa c'est juste une question de principe. Tsy hoe mitady ao andeha asa, fa hitady ina moa no tiako tenena, hitady reconnaissance amin'ny olona na hoe redevance amin'iny olona iny. Non, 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 rien du tout. De peut-être à partir de ce moment là hoe mahay mirahina, de peut-être mahavita zavatra ngeza be. Efa mazava be ilay no teneniny Fanirisoa, ilay son rehetrarehetra ta ato Londres inona olona ny resaka James Field sy Tabitos Romy sy Rajojo. Donc zay ny teneniko anareo hoe j'ai juste vu, za tsy nanjery ny live Fanirisoa, de ny olona rehetrarehetra en fait tsisy mampianatra ny olona midécortiquer ny zavatra teneniny raha Fanirisoa na miteneniny journaliste ana, tsisy an'izay mianatra mianalyser zay, fa analyse tsara ny zavatra ny teneniny. 5 % Romy, de 25 % nefa ny nangatany, de 20 % zany déduction hoe hoandry le Rajojo tout simplement. De nareo hoe de mbola manaiky engelen'ireo ihany, manaiky redingelen'ireo olona dondronareo. Zany tsy miteny aho hoe dondrona ihany ndrareo, satria mahatonga reo mahavita mijanona eo sy mahavita miimposer any zavatra an'io a, ils sont pas si dondrona que ça. Donc analyse eo foana ny zavatra, asivo analyse, asivo comment on dit, décortiquer, fakafakao ny zavatra tenen'ny olona rehefa ny olona no miteny zay, fa aza maka son de cloche anankiray na roa na telo. Il faut toujours prendre toutes les sons de cloche déjà, tsy maintsy enimona daholo ny zavatra nytenen'ny olona, fa anjaranareo foana mifakafaka, de manome ny propre idée anareo. Nareo ihany no mahafantatra hoe inona ny tena marina rehefa avy eo. Zay no zavatra lazako anareo androany a. Je vous souhaite une bonne journée. Tahin'Andriamanitra, tahiny razana, tahiny Zanahary, tahiny fanahy, tahiny fanirano fanany rano, tahiny fanany rivotra, tahiny fanany afo, ny afo ny mijery, c'est dans les yeux hein, tahiny fanany tany, tahiny fanany lanitra, tahiny fanany volana sy ny masoandro ary ny kintana sy ny sept planètes bien alignées. Nareo no manao ny andronareo a, tsy ny olona no décide ho anareo a, fa nareo no mieritreritra ho an'ny tenanareo. Tsy ny olona ny hoe en colère anareo androany a, na hoe ampalahelo anareo, fa nareo mieritreritra ny tenanareo hoe za faly androany a, za mahavita zavatra be dia be androany a, zay tady anelingelina ny fomba fisainako a, de izy a nihina ny tsy fihinany tout simplement zay. Hoa très bonne journée, de au tep za mbola za mantsy marary io. Ah, j'ai tout le temps mal à la gorge, je ne sais pas, mais ngamba ny tratran'ny Covid. Donc ça fait une semaine et demie que je trimballe cette maladie. Ça fait une semaine et demie, hein. Donc anjaranareo no mieritreritra hoe za no milay. Ry mpanjaka lahy sy mpanjaka vavy izany. Bonjour toi aussi, c'est toujours belle. Merci ma Karine, Karen, Raz. Coucou Vola. Cœur sur vous, je vous embrasse fort. Aza mihésiter. Misy partage, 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 partage au max. Salut Miel Atakine, cœur sur toi mon amour. De Otep, hein. De partager au maximum fa efa nyteneniko anareo hoe ny compte de restreint. Je vois ny compte raha ohatra za ko manao live zany a, on n'est pas à 64 ni à une centaine maximum, hein. On dépasse les 400, hein, donc voilà. Bisous be daholo nareo.